Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 15 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 16 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatramin'ny Cap Est. Anorana tandrifin-drahona vitsy, avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1,1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivatra amin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1,1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy tafiotra rahery ny ranomasina faritra misy oram-baratra. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,8 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko mety haranorana tandrifin-drahona malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina rahery indraindray manakaiky ny Cap Sainte Marie. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Morombe. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra.